Rehefa manao zavatra, tsy vola ny voalohany fa antso. Dia manàna compétence rehefa manao zavatra. Fantaro hoe iza ianao, dia manàna compétence tsara, izany hoe compétent ianao ny amin'ny zavatra ataonao. Amin'ny asan'Andriamanitra. Nareo zao alefa amin'ny télé, aoka ho compétent nareo ao amin'ny asa ao amin'ny télé fa tsy hoe ho fantatry ny olona. Sady efa elaela za tsy nandeha tany nareo nirahako. Mety miteny 3 minitra nareo fa toriteniko mandeha eo, mila compétent nareo amin'ny resaka 3 minitra ataonareo. Mila compétent ianao amin'ny zavatra ataonao. Rehefa compétent ianao amin'ilay asa ataonao, hifampitelefony reo hoe ty numéro an'ity ramose ty alaivo fa compétent amin'ny asany io. Ankoatra ny vavaka, ankoatra ny hosotra, ianao mila compétent. Ao sa tsy ao zay raha lasana bava? Lazao ny namanao: ankoatra ny vavaka, ankoatra ny hosotra, ianao mila compétent. Misy amintsika anie mahery mivavaka nefa ianao tsy compétent. Mety mipasoka lamba ny asanao, may ny lamba pasohanao any. Ianao mahery mivavaka fa ianao tsy compétent. Feranao efa may be, mbola tsy tsoahanao ny prise. May ny lamba latabatry ny olona any, may tsy fantatry ny drap-pandriana, may. Afaka amin'ny asa ianao dia aty indray ianao, papa, afaka amin'ilay asa. Tsy haiko inona ny blocage. Problème anao, tsy compétent ianao. Mazava sa tsy mazava raha lasana bava? Hein? Raha vakitsika le Matio 25 iny a, dia nomena talenta ireo araka ny fahaizany avy. Inona le fahaizana? Compétence. Zany hoe inona le talenta? Hosotra. Hein? Le hosotra anao zany a nomena anao araky ny compétence ao anatinao. Na tonga ny apôstôly mahomby, Paoly nahomby, ankoatra ny hosotrany a, izy nianatra. Compétence-ny zany. Zay no mahatonga azy afaka miresaka amina mpanjaka, afaka miresaka amina gouverneur, satria ny olona illettré tsy andeha hiresaka amina gouverneur. Satria arakaraky ny compétence-nao ny fitondran'Andriamanitra anao. Rehefa hamonjy an'i Cornelio mianakavy Jesosy, Petera no nilaina. Satria Petera vantambantany, miaramila no iresahany. Kapaiko amin'ny sabatra va ny sofina. Zay no nataony izy io, Petera, sady mbola tsy niteny Jesosy izy kapao sofina efa niala. Izy olona vantambantany. Miaramila amin'izay no iresahana. Miaramila zany tsy mila olona pelaka. Ny rahan'ny Tompo moa zay a tonga eto moa zay, alleloia, raha havana malala ao amin'ny Tompo, alleloia, ato moa tranon'ny Cornelio, alleloia, zay fa tonga avy any Petera avy any miaro, tonga dia mandohalika hotsangana izy fa zay olona mitovy aminao ihany, fa ny fanahy ny teny taminay mila manga ny fanahy ny teny taminay hoe midina ao ambany ao fa misy olona mitady anao. De nidiny zay, de tonga le iraka ny rahanao, de tonga eto zay. Inona no ilanareo anay, tompoko? Raikitra am'izay ny resaka, mbola tsy tapitra ny toriteny efa vita batisa ireo. Compétent izy, alleloia. Any ny olana matoa ianao natao président ny lehilahy lehibe, satria ianao efa mitondra olona koa tany ambadika tany, tondra tanora malo, dika zany misy compétence ao. Amen ve? Misy zavatra mandratra ao, misy zavatra lehilahy no entinao. Ny lehilahy manana ny lohany, vehivavy manana ny vavana, fa lehilahy manana ny lohany. Enareo mpitondra sampana vehivavy ato, tsy maintsy maratra ny fonareo satria misy vavany olona hoentinareo sasantsasany. De dikan'izany matoa napetraka eo ianao, compétente ianao, misy, alleloia, matao mahazakany io vavany io ianao. Misy mahay vava ono moa sa tsy zany ianao? Neny zanakao ato misy mahay vava, neninareo iny, nenina misy zavatra ohatr' zany, alleloia, alleloia. Misy de ohatran'izany koa ahita lohana lehilahy ianao hitondra olona io, satria efa nivalivaliana mpianatra tany koa ianao, sa tsy marina zany? Sa mpianatra rehetra ve nanaiky ianao? Mora ve no mitondra an'ireo sécurité reo? Olona be misy tena tsy hay atao, tsy hay fanaovana mihitsy reo, fa matoa ianao tsy mitaraina, satria za mbola tsy nahenanao nitaraina hatramin'ny androany, compétent ianao ny amin'izany, halleloia, halleloia. Ka averiko any eto am-pamaranana: mila compétence raha io ao sa tsy ao? Mila inona hoe azafady? Compétence. Ianao zany mila inona ianao? Compétent, fahaiza manao. Aza mieritreritra mihitsy ianao tafavoaka raha tsisy compétence eo. Ary zany compétence zany zavatra ianarana. Za mianatra amina olona maro, mijery YouTube a, mihaino mpanompon'Andriamanitra, mihaino apôstôly za, mihaino mpaminany za, mihaino pasteur za, mihaino évangéliste za. Satria za andeha lavitra, za mila compétent fa tsy afa-po tamin'ny zavatra nianarako hatramin'izay. Hatramin'ny androany aho mbola mianatra. Mila compétence ary izay compétence izay ny hosotra amin'izay manatevina azy ny hosotra miara-miasa amin'ny compétence anao. Lazao ihany namanao, ny hosotra miara-miasa amin'ny compétence anao. Ha? Misy aminareo zao ohatra hoe andeha hiasa any ivelany, dikan'izany mila compétent ianao miresaka fitenenana amin'ny teny vahiny. Sao dia anao an'ilay ranamana anankiray. Ha? Nahandro inona moa izy ity? Rambon'omby izy. Dia hozy amin'izay le vahi le vazaha miteny anglisy. "What's this? What is this?" Inona moa rangahy dikan'izany zavatra tenenina zany? Inona ony io? This. Ho amin'izay no ataony. Tik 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 tik. Inona no tiany teneniny? Aomby aloha izy. Dia rambony io. Dia nitetitetehany. Tsy possible mihitsy ianao entin'ny vazaha hiasa any aminy any. Na manana passeport aza ianao satria ianao tsy compétent. Nisy anabavy anankiray niaraka tamina vazaha efa hifanambady fa izy tsy mahay miteny vazaha. Dia ilay namany no mandika teny, na adikany vilana amin'izay dia lasa ilay namany amin'izay niaraka tamin'ilay vazaha rehefa avy eo. Ka niniana hosotra anananao mila inona ianao? Mila compétent ianao. Amen sa tsy amen? Ka aleo izay fitahiana ho anao tokony hijanona ho anao fa raha tsy compétent ianao tsy tafavoaka izany. Mijoroa amin'ny tongotrao. Ianao mila compétent ianao. Amen amen tiafa tanana mafy be ho an'i Jesosy Kristy. Compétent daholo rehetra rehetra ato. Lazao namanao, compétent ianao, compétent ianao, compétent ianao. Inona ny vavaka ataontsika amin'izao fotoana izao? Tompo, ampio aho hamoaka ny fahaiza-manao ato anatiko. Ankoatra an'ilay hosotra dia hamoaka an'ilay fahaiza-manao ao anatinao ianao. Fahaiza-manao vokatry ny zavatra nianaranao, na renin'ny sofinao, na hitanao nataon'ny olona, na nianaranao tamin'ny boky, na expérience vécue. Zavatra hainao vokatry ny zavatra niainanao. Compétence. Alléluia! Asandrato ny tanana dia mitenena amin'ny Tompo hoe, Tompo, ampio hamoaka ny compétence ato anatiko ato. Rekaya baba yamama honda. Lebrakaya mama hashakaya. Zundalaraya baba yamama he sakaya mama o. Ampio hamoaka ny compétence-ko ato anatiko. Fantatro, Tompo, fa misy hosotra eto amiko. Fa ankoatra ny hosotra mila compétence. Tompo, ny rahalahy sy anabavy tsirairay avy manana hosotra miaraka aminy. Fa ankoatra ny hosotra mila compétence.